Zay ihany koa no mitondratsika mankany amin'ny lafim-bavomana songadina ny fahasalamana vokatry ny fivoaran'ny teknolijia dia efa misy amin'izao fotoana izao ny fitaovana hari-fomba manara-penitra ihany koa avy any Allemagne any antsoina hoe Lithotritie izy ity hafahana mamotika ny vato any anaty taova rehetra any. Ny ahafantarany maro azy moa dia ny hoe calcul. Ny fanadihadiana mahakasika an'izay. Ny 2,300 ponina eo raha ny atotanisa ofisialy no voan'ny calcul raha nambarany Dr Frank Andriamampianina omaly nandritry ny famelabelarana izay notanterahany teny amin'ny poliklinika Ilafy. Anisan'ireo antony mahatonga ny calcul raha ny fantatra ny tsy fahampiny rano izay sotroina. Ny resako tamin'ny teo zany dia miresaka le vato ao amin'ny fitaovana fivoaran'ny rano. Zay angamba ny andikana azy tsotsotra kokoa. Ka matetika io aretina io zany satria aretina moa izy dia vokatra ny zavatra anankiroa. Ray avy amin'ny sakafo hoantsika no vato miforona amin'ny tenantsika dia ny faharoa vato izay ny vatantsika mihitsy mamorona an'izy. Ny zavatra ino zany ny hevi-diso anatin'ny teresaka vato amin'ny fitaovam-pivalana rano ity zany dia zao hoe misy varo ny vato ohatra dia nikeboka an'iny dia hoe lasa any zay le vato tsisy fandraisana mihitsy na dia kely aza. Mety misy maro ny favoriser izy ohatra hoe tsy ampy ny rano sotroina ohatra dia tsy ampy tsara ny fikorinan'le rano, le fivalanan-drano dia zay zavatra zay mety mahatonga le calcul. Indrindra koa araka lazaiko teo hoe ny vato foronitsika dia avy amin'ny sakafo hoantsika ihany. Ohatra zao ianao matetiky mahay mihinana chocolat, cacao, voanjo, inona koa re toatra zay dia mety calcul oxalika zany zao no mety mahazo anao. Efa misy eto amintsika izao ny fitaovana avy any Allemagne ahafahana mitsabo ny calcul amin'ny fampiarana ny teknika antsoina hoe lithotritie izay mampiasa ny antsoina hoe onde de choc mamotika ilay vatokely any anaty. Fa amin'izao ratsika mba misy fitaovana vaovao zay vao tonga mihitsy zany zao eto amintsika anampiana ny marary eo amin'le fitsaboanan'le izy satria zany io fitaovana io dia tsy dina tsony ny marary amin'io fa mamotika an'le vato izy zany any anatiny any dia lasa miparasaka lasa fasika izy dia very azy any amin'ny lalana fivalanandrano any. Zay zany dia appareil vaoty zay atao hoe lithotritie zany. Mitetina 3 tapitrisa ariary ny saran'ny fitsaboana na traitement amin'ny alalan'ny lithotritie izany raha ny fantatra ary séance 3 no atao amin'izany. Tsara ny manatina mpitsabo dia ny misy fambara mampanahy mba tsy iombon'ny aretina.